Anisan'ireo toerana be mpitsidika rehefa alatsinain'ny Paska toy izao ny eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato. Ny andinindininy momba izay fanadihadiana izay avy hatrany ary no hojerentsika. Maro ireo fianakaviana misafidy no ety amin'ny seranam-piaramanidina Ivato rehefa andro fitsangatsanganana toy izao. Ny ankamaroany dia saika ireo ray aman-dreny mitondra ny zanany hijery fiaramanidina avokoa. Anisan'izany i Jean Noël izay monina eny Ankatso. Nahatonga anay ahy safidy hakaty mitondra ankizy. Ie, mitondra ankizy mitsangatsangana aty izay no tena marina. Misy antony manokana hoe ety amin'ny aéroport ety Ivato ve? Ny antony nitondranay ankizy aty ilay hoe mba mba ahitan'ny ankizy zavatra fahita, mba tsy fahitany izany no tena marina. Mbola tsy Satria nahita mbola tsy aeroplanina nahita izany? aeroplanina ilay ankizy dia izay no mahatonga anay mba manoro anazy hoe ohatran'io fa mba tsy Mba tsy matahotra intsony izy any aoriana any mba hoe efa mahita an'ireny. Avy aiza izao nareo? Zay zao avy any Ankatso. Dia firy mianaka moa izany nareo no Dimy nankety? mianaka izay no aty. Tamin'ny firy no efa niala tany an-trano izany? Ah, ohatranay izao tamin'ny tamin'ny valo sasany teo no niala tany. Tsy nanano sarotra ve ny fitaterana nankety Ivato miala avy any Ankatso izany? Taxi be aloha tsy dia nanano sarotra e, tsy dia nisy embouteillage fa malalaka be. Dia amin'ny firy izao ny eritreritra hoe hiala ety? Mety miala alohaloha ihany aloha amin'ilay resaka fitaterana, indraindray sao dia mety be olona tapitra dia mety ho sahirana avy eo. Saika ireo izay mipetraka amin'ny toerana manalavitra an'Ivato no mbola tsy nahita roplanina ka liana tanteraka ny hahita izany. Hay, nahatonga anay nisafidy ny aty, zanakay mbola tsy hita nahita an'ilay avion ngeza be, dia mba izay zany e, hoe andao tsika ho eny Ivato fa tsika tsy maka risy maka aty fa dia eny Ivato tsika mijery roplanina. Dia avy aiza zao nareo no. Avy any Ambatomaro, zay zao niala avy any Antsobolo Ambatomaro. Tamin'ny firy izany niala? Niala tany tamin'ny valo sasany. Tsy nanano sarotra ny taxi be na. Nanano sarotra be mihitsy, nandoa vola aloha zay avy eo amin'ny parking nankany Anterminus dia tany indray vao nandray nankaty. Tsy nahita. Dia ahoana ny fahitandry an'ilay roplanina ngeda be io? Mahafinaritra be. Ankoatry ny fiaramanidina moa dia mahaliana ireo mpitsangatsangana tonga maro ety an-toerana ihany koa ny maka sary fahatsiarovana.